Amin'ny fifaliana lehibe indray no androsoako ato an-tokantranontsika indray anie amin'izao anio izao an. Tonga amin'ny fotoanan'ny fampianarana isika ary ny fampianarana laharana fahasivy no fampianarantsika amin'izao fotoana izao. Ny lohatenin'ny fampianarana iarahantsika mijery indray moa androany dia ny fanaporofoana fa marina izany Yahweh izany izay efa atsoko eto foana ary fanaporofoana kosa fa diso Jehovah, diso Yahovah, ary diso Yaho ilay atsotsoin'ny olona ihany koa, hanaporofo an'izay tsika androany. Aorian'izay indray tsika dia hanaporofo indray ny fahamarinan'io ny anarana hoe Yahosoa, ary fanaporofoana koa ny fahadisoan'ny anarana hoe Jesosy na Yehosoa na Yeshoa. Izay indray no porofointsika aorianan'izao fa ilay anaran'ilay Andriamanitra Ray aloha satria io fototra ny amin'ny zavatra rehetra. Ary hivavaka ary isika hanome voninahitra an'i Dadakava sy Yahosoa. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tena ka ny ambasadaoran'i Yahosoa sy Adia no mandroso tokantranontsika ary faly miarahaba antsika rehetra izay efa mampandroso indray ato an-tokantrano amin'izao tsika miteny izao. Araka ny lohateny moa izany dia manaporofo tsika fahamarinana izany atao hoe Dada malala Yahya izany. Izy ilay namorona ny lanitra io lanitra aloha, lanitra ambony io izany, any ambony indrindra any. Ary izy koa no namorona ny lanitra eo ambony eo, ary izy namorona ny tany sy izay rehetra eo aminy. Mbola ho hazavaiko amintsika daholo moa ny firafitry ny zavatra any ambony any rehefa any aoriandriana any hoe tataka any ahoana ny any, indrindra fa ho an'ny olona izay efa maniry ny te ho any dia ho ampahafantarina azy tokoa izay zavatra izay. Ka amin'izany fotoana izany tsika izany dia hamaky ny soratra masina amin'izay. Ahoana ny haporofoana fa marina io Dada Yavah io? Dia mazava ho azy satria amin'izy mpamorona dia izao ny teniny, izy tsy tia mpanota aloha. Ka amin'ny tsy tia mpanota izany dia izay mpanota rehetra izany dia tsy tiany aloha. Ka mazava ho azy fa amin'ny tsy tia mpanota dia ny tanjony dia tsy maintsy afaka ny olona amin'ny fahotana. Ka rehefa afaka amin'ny fahotana ny olona dia tiany, dia izay ilay tena Andriamanitra marina izay. Manala ny olona amin'ny fahotana ny tanjony satria ny soratra masina dia miteny hoe izy tsy tia fahotana. Ka ny maha marina anazy izany voalohany dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy satria izay miaraka aminy no atao hoe miaraka amin'ny zanany dia afaka amin'ny fahotana reo. Zay zany aloha ny valinteny omena voalohany efa henontsika daholo moa izay fampianarana izay ary lava be izay an! Fa hiditra amin'izay tsika ao amin'ilay resaka teknika amin'ilay anarana zany. Teo moa tsika tamin'ny fampianarana tamin'ny laharana fahavalo dia nahita tsara mihitsy tsika raha vakintsika ilay tenin'Andriamanitra andraso kely aloha jerevantsika kely izay rankizy a! Ao amin'ny Efa raisiko an-tsoratra eto ato daholo moa ilay izy izany. Dia nataontsika an'ilay teny hoe Yah izany an. Dia ny fanoratana ilay teny hoe Yah. Dia hitantsika ery amin'ny Sefer Torah Jiosy an, ao amin'ny, aiza jerevantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny quinze deux, aiza moa ilay quinze deux? Ity ny quinze deux ity. Ah, 152 ty aiza moa zany e? 152. Averintsika vakiana tsara le ato a. Mbola ny quinze trois iny a, dia ato zany ambony ato zany quinze deux. Ty ny quinze deux ty. Atsika avoaka avy hatrany eo. Ito ilay hoe Aziv Zimraty a, ohatran'ny tsy amiko izy io angamba jerentsika amin'ny anankiray mihitsy. Aiza moa izy a? Dia aleo mihitsy tsika mamaky anazy direct zany rankizy. Ho antsika rehetra any an-tokantrano zany dia aleo tsika miaraka mamaky anazy dia zay tsika vao miditra amin'ilay fanazavana. Exodosy a, ao amin'ny Exodosy quinze deux na ny Shemot quinze deux no vakintsika zany amin'ny anaran'i Yehosua. Zao. Nijery ny baiboly hebreo tranainy tsika na ny atao hoe Sefer Torah. Ny atao hoe Sefer Torah zany an, dia ny bokin'ny lalàna zany. Zay. Ohatran'ny hoe baiboly zany amintsika malagasy na amin'ny frantsay na anglisy hoe bible zany, ny hoe bible. Fa amin'ny zareo jiosy an, dia Sefer Torah no fiteniny an'io an, dia ny bokin'ny lalàna sy ny salamo zany sy ny mpaminany. Dia vakintsika eo amin'ny Shemot chapitre 15 verset 2 na hoe Exodosy toko fahadimy ambin'ny folo andininy faharoa. Exode chapitre 15 verset 2 zany, zay no vakintsika zany. De hitantsika eto am'izay le teny hebreo zany a, manambara an'ilay filazana le anaran' Andriamanitra Yah, zay efa hitantsika eto zany, io izy io. Efa nazavaiko moa tamin'ny laharana fahavalo, androany tsika miditra amin'ny fahasivy a, mamantatra le anaran'Andriamanitra ary am'izay tsika araka ny famarihana araka ny hitantsika amin'ny soratra masina hebreo. Raha ny fahalalanay anazy aloha, raha ny ambaran'ny ambassadeur Moussa Ziadia dia efa mahafantatra azy zany hatramin'ny voalohany, fa mbola ho resahantsika daholo moa zany zavatra zany eny aoriandriana any, fa aleo aloha vita ny fampianarana, dia arakaraka ny fampianarana henonao ny ahafantaranao ny momba ahy. Dia ety amin'izay ary ny fanorat-, ny fanononana an'ity teny hebreo ity a, io hitantsika amin'ny à gauche io ny tena teny hebreo a, ato amin'ny à droite kosany a, ny teny a famakiana azy, aziv zimrat ya Vahiri Lishua Ze'eri Vanveu Elohei Avyi Varummenu. Izany hoe izay teny izay izany dia midika hoe manomeza voninahitra, ny heriko sy ny hirahirako dia Yayavah, Yavah. Izay. Ary izy dia lasa famonjena ho ahy, He is become my salvation. Mel, ilay Andriamanitro izany. Amin'ny version anglaise dia zao ny dikany hoe 15 deux version anglais, Yah is my strength and song, zany hoe Yah no heriko sady hirahirako, and he's become my salvation, ary izy dia lasa famonjena ho ahy, he is my El, izy dia Andriamanitro, And I will prepare him an habitation, ary dia hanamboatra fitoerana ho azy aho, my favors, Elohim, and I will exalt him, ilay dadako Elohim, ary andeha hankalaza sy hidera azy aho. Izay moa ny dikan'izany raha adika amin'ny teny gasy izany izy io. Ka izany rehetra izany izany no ambara amintsika hoe Tena ny fiantsoana an'io Dada Yavah io izany amin'ny soratra hebreo tranainy, satria ity hebreo tranainy ity dia tany manodidina tany amin'ny entre moins 400, moins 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 700, moins 400 tany izy io, raha araka ny fijerin-dry zareo hebreo amin'ilay fitehirizana ilay soratra moa. Dia izay no nahatonga antsika mijery hoe Ato amin'ity Hebreo tranainy ity no mijery an'io tsika izany an, mba hahafantaranareo ny fahamarinana. Dia hitantsika ato amin'izay anaran'Andriamanitra io hoe Yah. Io izy io, raha miteny anglisy izy dia io ilay hoe Yah io an. Izao ny fanoratana anazy hoe Yod He. Ary ny famakiana ny Yod sy He dia Yah ny famakiana azy. Izany amin'ny teny Hebreo. Dia izay no mahatonga antsika mahita an'ity hoe Yah. Ity tena Yah mihitsy ny famakiana azy an, amin'ny transliteration Israelienne dia mamaky an'le Yod sy He ry zareo an, amin'ny teny hoe Yah. Aleo ary ampianariko antsika kely izay teny hebreo izay an, ny fanoratana ny teny hebreo an. Tsy hoe koa ny hampianatra ny teny hebreo za eto, fa ny tiako ampianarina eto hoe mianatra ny fomba fanononana ny lettre hebreo nareo zany an, izay ny ataoko eto zany. Dia ity zany le Yod, iny izy iny an, ohatran'ny prime kely izay izy zany, dia ity le He ity. Zao. Oh, lasa any ambony be. Lasa fafako kely ary any. Ampidiniko ambanimbany a. Iode. Vady, vadika indray ilay izy. Iode de he. Zao. Tafiditra tsara izy zay. Dia ity ny atao hoe iode, tsy maintsy avetsika ena vetivetika. Mba tonga anjareo hahalala amizay manomboka eto hoe aiza no tena misy dikany ity ny atao hoe iode ny anaran'izy io a, iode, rehefa mahita an'io zareo de hoe iode ary ny famaky an'izy io de i, i ohatran'izao ny famaky anazy, ary ity indray kosany a de ity ny atao hoe he, ka ny famaky an'izy io a de na h na ah, zao ny famaky anazy. Zao. Zao zany le izy zao antsika rehetra zay mijery any tokantrano any. Zao ny famaky anazy. Zany hoe ny famaky an'ity iode sy e ty zany ataoko couleur hafa indray zany an. De zao. Ny famaky an'ity zany hono am'zao zavatra rehetra zao dia iode sy e de lasa lasa hoe i a de na io an i ohatran'izao ny famaky an'io na hoe i a satria ah ny famaky anazy an. De AH. Ya. Zany hoe tsika mamaky avy de la droite vers la gauche koa zao. Ya. Dia hojerevantsika iza amin'io no tena nanonona ny Jiosy anazy, I ve sa Iah? Dia rehefa hitantsika fa misy nanonona an'io marina ao dia aventsika vakiana amin'izay ilay izy izany an, araka ny soratra masina, dia ny famaky an'io zavatra io izany rehefa jerevantsika ato an, ny famaky an'ity izany an, ity le Iod sy He ity, ity izy ity, dia notononin'ny Jiosy izy hoe Iah, Iah, io hitantsika io an, Iah ny famaky anazy. IAH zany. Zay ny famaky anazy zany an, na hoe Yah. De hitantsika eo mazava be eo an, de hiverina amizay tsika amin'ny transliteration direct eto amizay an, de mahita tsara amizay tsika ato ny famakiana hoe Azi Vzimrat Yah. Ka ity le famaky anazy zao io, io le transliteration an, aleo angamba ny cliquer-ko indray le izy an, de ho asehoko anareo an. Amin'ny amin'ilay resaka inona moa izany io? Amin'ilay fanoratana anazy an, io izy io. Ka ity A ity izany an, ilay tenenin'ny soratra masina teo hoe ity izy ity, ity an ny fanoratana an'ilay teny hoe Yod sy He. Io ity izy ity. Io ny fiantsoana anazy zany. Zay, de reo avy eo enregistré-ntsika kely io. Ka io zany le hoe iodase io an, ihany famaky anazy. Ka rehefa mahita an'io forme io zany tsika de tsotra kely tsy tokony hanova zavatra intsony satria ny teny hebreo tranainy mahita an'io an hoe ihany famaky an'io. Zay no nahatonga an'le tenin'Andriamanitra hitantsika tany amin'ny Salamo 152 hoe Inona moa ilay hoe Haleloia? Aleo tsika hidirantsika kely izay sary izay. Ity ilay hoe Haleloia. Hoe ny famaky an'izy io izany dia Ia ny famaky an'izy io tsika alika hatramin'ny aiza moa izy iny? Teo any ambany indrindra ato angambany. Io. Io ilay hitantsika ato ilay hoe 152 dia Haleloia. Io. Hitantsika tsara mihitsy ilay fanonona ilay teny hoe Aleloia, izany hoe voninahitra an'i Dada Malala Yah izany dikan'izay. Ka ilay dikan'ny Aleloia izany dia manome voninahitra an'ilay Dada Malala atao hoe Yah, Yah Yavah izany. Ka io ilay hitantsika tsara mazava mihitsy izany hoe ny fiantsoan'ilay ilay teny hoe Yaodasia izany dia Yah mihitsy ny fiantsoana azy. Za zao nge mijery kely io. Aiza moa izany izy e? Tsy haiko na ato koa ilay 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 salama any ambanimbany iny angambany. Ohatrany hoe inona daholo le tianao tenenina aty? Ka za mamaky an'le dikateny ina moa? Ino zany rankizy? Haleloia! Tehilim aty an, 151, zany hoe ekentsika izy io an, ahitantsika an'izay ahitantsika, vakintsika indray ny psaume zany hoe Tehilim. Izay moa izy ny psaume, psalme, zay. 151. Atsika za mahita an'ity hoe haleloia io. Io le izy io. Ity moa zany hoe haleloia. Ilay phrase eo voalohany zany miteny hoe raha avy aty amin'ny gauche tsika, droite tsika mankany amin'ny gauche dia ilay voalohany indrindra amin'ny farany ambony à droite amin'ny teny jiosy io an, iny hoe haleloia. Dia hitantsika eto izany ilay terme ia indray io izy io, io ataoko eo ampovoany io. Io ilay ia io hitantsika eo. Hitanao tsara fa ny famaky an'io dia tsy miova mihitsy fa haleloia. De raha normal ny olombelona normal zany de tokony tsy hanova an'izany rafitra zany intsony satria hitantsika mihitsy fa efa manahirana ny olona ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny teny mahagaga fa amle manahirana anazy mihitsy vao miha novaovany araka izay mahafinaritra anazy. Nefa dia efa hita mihitsy ny forme original original fa rehefa mahita an'izao forme iode sy e izao ianao an, nampianariko anao teo, dia ihany famaky an'io. Tsy misy miteny ie mihitsy ny ato na hoe iu na iu na ii fa ia ny famaky anazy amin'ny teny hebreo. Nefa antsika moa dia ho gaga ny amin'ny hadalan'ny olombelona rehetra rehetra na hatrany amin'ny jiosy ara dia adaladala be manova ny zavatra efa hita fa original. Hany ka niala tamin'ny fahamarinana dia lasa nivadika mpanota daholo, niady tamin'Andriamanitra ny farany. Ary rehefa niady tamin'Andriamanitra dia tsy navelana nanorina ny anarany Ka rehefa tsy navela nanorina ny anarany dia niantso Andriamanitra tsy izy io amin'izay. Nivadika hoe Jehovah e, nivadika hoe Yahveh e. Raha otrany ka tokony hoe Yahvah no voaantso, lasa nivadika zavatra hafa. Ka rehefa niantso Andriamanitra hafa. Dia lasa nivadika tamin'Andriamanitra marina dia io nataon'ny devoly kofona amin'izay nankany amin'ny tsisy tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Izay moa koa tena zava-doza amin'io hoe manova anaran'Andriamanitra marina io dia tsy afaka amin'ny fahotana ny hiafaranao. Ka hitantsika eto izany ny tsindriako mafy hoe hitantsika fa ny anarana ity Yod sy He ity rehefa hitanao io forme amin'ny teny hebreo a dia ihany dikan'io ny dikan'izay. Tsy misy tokony hanovanao an'io hoe Ie na Io na Iu na Ii fa tsy mety izany. Ndao ary, satria efa hitantsika ilay teny hoe ny famakiana an'io dia hoe Yah, io mazava be io. Ary ny nadika teny ato koa ary dia mbola jereo ange ny dikanteny ato hoe Praise Yah, dia io ilay soratra io mbola io. Praise Yah, Yah no famakiana anazy ato amin'ny teny hebreo. Ity mantsy no tena famakiana amin'ny teny hebreo ity, na hoe transliteration hebraika izany. Dia Haleloia! Ka rehefa nolazain'ny Hebreo fa Yah no famaky an'io an, dia aza ovaina intsony ho zavatra hafa. Manjary tsy mety mihitsy. Tsy azonao atao hoe Yahoo io na hoe inona fa rehefa hoe Yah dia Yah. Ray izay aloha. Aperakitsika tsara ao anatin'ny sarintsika amin'izay izany fa rehefa mahita forme tsika ohatran'ity, mijery ery amin'ny sary ery daholo nareo an, rehefa mahita forme tsika ohatran'ity aloha ataoko amin'ny couleur mangamanga, rehefa hitantsika ity forme ity an, dia ny famaky an'io izy ny hebreo an, Avoakako amin'izay ilay izy a, ny famaky an'ity ozy ny ny Sefer Torah ny Jiosy na ny Sefer Torah hebraika ny zareo hebreo zany an, zareo israelianina dia ny famaky an'io dia I A H. Zao ny famaky an'io. Ary efa formule mipetraka izany satria inona moa no tokony hanovanao an'io intsony? Izany hoe hita izany ilay ilay lettre anankiroa amin'ilay hoe Yod He, vava, he, io mantsy le ataon'io hoe tetragramme ity, vao vakintsika any io, de hitantsika ato zao le quatre lettres io, tsy hita ve? Ohatran'ny tsy hita marina tokoa aleo asorina, aleo za hanoratra, io zany aloha efa hitantsika eo fa ihany ny famaky anazy an, de aleo fafantsika amizay zany io, fafantsika daholo izy rehetra rehetra de alefantsika amity amizay de. Lasa izy andeha izy teo. Zay, nefa afatsika ilay izy an, dia gourmet-tsika vetivetika, amizay tsy matavy be ilay teo. Ela loatra. Zay. Hitantsika eto amizay zany satria le hozy le mpitondra fivavahana rehetra hoe misy an'izany atao hoe tetragramme zany, efa inona zaveko an'io hoe ty le iode le izy an, ataoko ambanimbany, ty le iode an, de ty le he an, de ty le vava, vava ndray famaky an'ity, de ty le he. Zao. Io no atao hoe tetragramme hozy ny olona. Ty, ty ty no atao hoe tetragramme. Ataoko ohatran'izao ohatr'izao de hitanareo. Tetragramme. Nareo olombelona no orina an'io fa dia izay anaovanareo anazy moa tsy mampaninona fa io zany ny atao hoe tetragramme io zany an, ho any izay tsy mahalala, ilay quatre lettres hoe iod, he, dia vava, dia he. Ny famaky an'ity indray zao mbola tsy hitanareo an, dia ny azy toko mavomavo, ny famaky an'ity indray hozy ry zareo jiosy an, dia hoe vava ny famaky an'ity, vava, na hoe ve. Ve zany ny fanoratana an'io rehefa soratana io? Misy moa manova an'io hoe o, dia misy manova an'io hoe o, fa rehefa jerevantsika ny hebreo tranainy an, dia ve no misoratra ao. Satria maninona? Ho jerevantsika eo. Fa eto tsika aloha dia mahita hoe ny fanoloana an'ity voalohany ity aloha zany an, dia efa tsy iadiantsika hevitra intsony fa ihany famaky an'io, hozy ny baiboly hebreo. Ihany famaky an'io forme io ary tsy misy iadianao hevitra laha amin'izany intsony satria efa niarahantsika nahita teo ilay izy a! Tsisy namorona mihitsy teo fa rehefa mahita an'io forme io ianao dia ihany famaky an'io. Ary ahoana indray ary ity ambiny ity? Ity indray izany ametrahantsika fanontaniana ity ity eto ity hoe ary ahoana ny famaky aleo tsy ataontsika an'ity fa mangamanga. Voilà. Ahoana indray ny famaky an'ity ambiny ity? Ahoana ny famaky an'io indray? Io izany no vakintsika hoe ahoana ny famakiana an'ilay vava sy ny hehy. Ny olona rehetra moa izao mijery amin'ny télévision daholo an, satria moa ilay fampianarana dia efa natokana mihitsy any ampitan-dranomasina. Izay mihitsy no nahatonga an'azy nivadika tany amin'ny numéro un. Satria raha ny eto Madagasikara efa be ny izay nomena an'azy izay. Rehefa tsy nety niditra izy dia tsy hitako intsony izay atao. Ka tsy iaraha koa moa le teny fa ny tompon'le fampianarana ka rehefa miteny izy hoe ampitao any ampitan-dranomasina ny teny fa ampy zay a, dia manampita mankany ampitan-dranomasina indray ny ambassadeur-n'i usa Ziadia. Zay no mahatonga le fampianarana velona hatramin'ny voalohany. Dia mety gaga nareo any amin'ny radio hoe ohatr'izay nge tena tsy mety n'inon'inona ka tsy hitako izay atao satria tena natokana ho an'ilay manana ilay télé mihitsy ngamba ity sary ity. Nefa efa niezaka nanamboatra ihany aho hoe misy ny iode dia misy ny he ary misy ny vava dia misy ny he. Dia ny iode sy ny he izao no hitantsika hoe ihany famaky anazy. Hitantsika nanome toko sy andininy anankiroa aho teo hoe ao amin'ny bokin'ny Exodosy 15 deux sy ny Psaume 151 dia samy nahitana ilay forme ia daholo ireo ary ny famaky azy dia ia na hoe iode sy he. Izany hitantsika izany izay ny anankiroa amin'ilay tetragramme. Ahoana indray ny famakiana ilay faharoa? Mijery an'ity V ity tsika aloha rehefa avy eo indray. Ny vava izany dia atao hoe V ny famaky an'ity, eo efa afovoany io. Dia aleo tsika ny hamaky an'io indray ary hatramin'ny teny hebreo ary hoe ahoana indray ny famakian'ny Jiosy an'io mba tsy hisy zavatra hiova mihitsy ny eto fa araka ny namakian'ny Jiosy anazy. Dia andao indray tsika satria efa misy fanovana teny be dia be ao an-tany. Ary io vokatr'io fanovana teny io dia lasa tsisy afaka amin'ny fahotana intsony ny olona fa niala tamin'ilay tena original amin'ilay anarana. Ka raha vao niala tamin'ilay original ny anarana nareo dia hatrany dia tsy afaka amin'ny fahotana intsony fa hatrany dia mpanota automatique. Raha vao diso mihitsy io Andriamanitra Ray io dia ny fanafahana ny fahotana mihitsy no tsy mi-existe intsony. Satria avy any aminy ilay fanafahana ny fahotana. Ary ny zanany no executeur na mpanatanteraka ny fanesorana ny fahotana dia iny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny noho ny amin'ny fitiavany an'ilay olona hovonjena dia ny fanahin'ilay olona izay nisorana azy manakanokana manokana mihitsiny a voninahitra ho anao Yahosoa malala noho ny amin'ny soa nataonao. Dia ndao antsika hiditra amin'ny hoe ahoana ny famaky an'ity farany ity izany a, ity Yaodasie farany ity vavasie ity, ilay vavasie izany sisa no vakintsika hoe ahoana famaky an'ity. Ahoana famaky an'io? Point d'interrogation be amizay ataontsika eto a. Ahoana famakiana an'ilay vava se? Satria io ilay tetragramme io. Ny roa efa hitantsika, ny roa tamin'le efatra efa hitantsika, ary manao indray ny roa farany famana azy, dia andao tsika hiverina arikatra amin'ny Baiboly hebreo indray. Hiverenantsika indray ny Baiboly hebreo ao amin'ny Bokin'ny Eksodosy no vakintsika indray izany, miverina indray tsika. Eksodosy 15 deux dia rehefa hitantsika ity an, dia hitanao tsara fa mazava amin'izay ny sainao ary hiteny amin'izay hoe normal afaka amin'ny fahotana nareo satria tafaverina ilay tena anarana marina feno voninahitra, Eksodosy indray 12 trois no vakintsika ho voninahitr'i Yehosua. Ary tena izany ny tanjon'ny ZADA, ianao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io indray ary izy io. Iode, io izy io, alaiko sary. Alaiko sary indray ilay izy an, dia afindrantsika dia eo tsika mamaky anazy tsara indray. Jereo tsara ilay izy an. Aleo tsika aloha mandefa anazy ato an, dia enregistrer tsara izy dia izay tsika afaka milalao. Zao. Ty ary ilay sary zao ty. Ataontsika maitsomaitso eto io. Io le iode, he, vava, die. De raha mijery tsika de ny zavatra misy eto efa haintsika moa fa ity forme voalohany ity zany an, efa haintsika tsara fa ity forme voalohany ity an, de efa fantatsika ny fanoloana an'iny fa ia, ia ny fanoloana an'io. Araka ny baiboly hebreo tranainy. Ahoana indray ny famakiana an'ity anankiray eto ity? Ahoana ny famakiana an'ity anakaiky eto ity kosany izany? Iny. Ity indray hoe, ahoana ny famakiana an'ity vava sy ety hozy ny Baiboly hebreo tranainy? Ahoana ny famakiana an'io? Dia ho averintsika eo ihany ny sary fa tsy lavitra tsika. Ore, hay moa ity, inona moa? Efa nanova efa ao anatin'le anona ity. De hiverenantsika am'zay le izy a, inona famakiana an'ity ozy ny hebreo, io zany izy ity, ndreo mbola asiantsika point d'interrogation foana ato hoe ahoana zany ny famakiana an'ity a, ny voalohany efa hita fa ny faharoa am'zay no jerevantsika de ndao antsika hijery, tsy tsy ato tsy tafiditra ato le izy zany, ndao haka sary am'ndray mandeha tsika zany. Atrika ny hijery hoe ahoana ny famaky an'io? Ity izy voalohany a, voalohan-daharana izy io a, iod he vava he. Dia zao izy mifamaky an'io, io. Io ny famaky anazy, io Iava io. Dia aleo ampidirintsika anatin'ny anona aloha. Ary eto mantsy no ahitantsika hoe vokatry ilay fanovaovana ilay anarana dia tsisy miteny marina intsony ilay olona fa ovaovainy daholo io zavatra rehetra rehetra io. Tsika zany miditra eo tsika zao, ty dia asiantsika soratra amizay. Raha ny voalazan-jareo zany an, dia le farany indray, ny azy moa zany ty voalohany ty na tsy nataony tsy fantatra mazava inona ny antony zay le hoe ovaovan'ny olona araka an'izay mahafinaritra anazy ny lohany an, nefa dia efa fantatra mazava le ny famakiana le Yaodasia anie ka ia atsika tsy hijery an'izay nanaovany azy zany satria io le vokatry le fanovaovana io zahatra nataon'zareo olombelona io. Fa ny baiboly tranainy mihitsy ny amin'ny hebreo izay nametraka an'ilay anarana hoe Yah ilay voalohany an, dia nametraka mihitsy izy fa ny faharoa kosany, ity faharoa ity, ny famaky an'ity faharoa ity an, dia io mazava be mihitsy ny hoe va. Ity moa izany teny teny tandrefana eoropeanina izany izy io ilay WA io fa ny tena famakin'io an, rehefa napetrakantsika amin'izay ny famarinana satria lasa hoe Yahwah izy raha amin'izay fotoana izay an, Fa rehefa tena averina any amin'ny Hebreo tranainy amin'izay tsika dia manonona amin'izay hoe Yah-vah. Ka ilay farany ity izany rehefa novakiana tao amin'ny Baiboly tranainy Hebreo dia vah ny famakiana an'io, hoy ry zareo. Vah ny famakiana azy. Izany hoe ny soratra masina Hebreo dia nahita fa ilay Ioda sy E dia Yah ny famaky anazy. Ary ny soratra masina Hebreo ihany koa nahita fa ny famakiana an'ilay vava sy He dia vah ny famakiana anazy. W moa tsy misy lettre W amin'ny jiosy fa V no misy ao, V no misy ao. Misy olona miteny hoe tsisy V ao, V no misy ao fa tsisy an'izany tsisy V zany ao fa tena misy V mihitsiny ao. Ndao tsika ange hikaroko an'izay kely ato e. Amin'ilay teny io hoe tsy misy W zany ao, tsy misy V zany e. Misy miteny an'izany mantsy, dia omeko anazy ny valinteny fa manana lettre V mihitsy ny hebreo a. Aiza no misy an'iny a? Vav. Izy ity. Lettre V. Ampidirina kely angambany io an. Io an, lettre V io izy hoe vava na hoe V ny fanoratana azy. Mazava be mihitsiny io. V ny fanoratana azy. Io zany dia araka ny sound. Izany hoe na ny fanononana dikan'izany, ny feony. Sound le ato amin'ity troisième case ity an. Didina ao ambany tsika hoe io le sonde zany ty V ty, io izy io. Aleo indray alaiko sary de omeko antsika ny hevitra an'izy fa tena V mihitsiny io amin'ny teny hebreo an. Zay, tsy maintsy manazava amintsika manaporofo an, satria ilaina zany amin'izao fotoana izao. De io izy io an, de manao sary kely tsika zany an, mba tonga antsika mahazo sary an, de ity le vavy ty an, re, reo menamena, ity le vavy ty an, io ny atao hoe vavy, ve ny fanorana azy, ary ity an ny fanoratana azy amy teny hebreo, ohatran'le prime hafahafa io, de ny fiantsonan'izy io amin'ny hebreo zany an, vavy ny fiantsonan'izy io rehefa mahita an'io lettre io ianao an, ary ny famakiana azy de ve. Zay. De amin'ny dika hafa koa moa izy misy teny taty aoriana izy nisy nanovanova lasa hoe ô a lasa hoe o fa ny tena fiantsoana anazy de ve. Ka mamaly an'ilay olona miteny hoe tsy misy zany lettre ve zany ao amin'ny jiosy de io ny ve mivandravandra io a, fa mila mianatra kely hebreo indray ianao raha amin'izay hevitra izay. Zay zany a fanazavana kely omena antsika zany. De hiverenantsika amin'izay ary ny fampianarana. Ahoana amin'izay zany le fampianarana teo? Izany zany le fampianarana teo zany. Ka ny fampianarana teo zany dia mametraka mihitsy ny hoe ny fiantsonan'ity Andriamanitra Raintsika ity, Ray Dada Yavah io zany an, ty, ty Yah Yavah ty zany an, efa jerevantsika ny sary an, dia ny fiantsonan'ity Yah Yavah ty zany an, ataontsika sary mazava be ty an, ny fiantsoana le tetragramme Yod, Io izy io, Yod de He de Vav de He io a, de zao ny famakiana an'io zany a, Yahvah. Satria efa hitantsika le izy a, ty zao nantsoina hoe Yah ty, io zao nantsoina hoe Yah, ty izy ty, Yah io a, ary ty ilany ty kosany a, de nantsoina hoe Va. Ity kosa no antsoina hoe va. Amin'ny hebreo tranainy. Ka rehefa natambatsika amin'izay zay inona ny famaky an'le Yod He Vav He a, dia mazava ho azy, vakiana fotsiny le izy a, zao ny vakin'io zany hoe, ty zany rehefa vakiana amin'izay ty, ty asiako teny mankaty dia hoe Ya Va. Zay, io le Yavah io. Hitantsika amin'izay le Yavah. Dia ny anaran'i Dada Yavah zany zao sady atao hoe Ya no atao hoe Yavah. Hiverenantsika amin'izay zany ny ny dikan'ny sary an, satria efa mazava be iny an, hiverenantsika amin'izay amin'izay ny dikan'ny sary hoe ahoana zany ny famaky an'ity Yod HVH ity an, dia rehefa nahita an'izay teny izay tsika dia mbola averintsika vakiana soratana amin'izay zany ity, ataontsika mazava tsara amin'izay ity fa hitantsika ery izy an, ity zany an dia soratana amin'izay an, ataontsika mangamanga tsara, ity zany an dia antsoina amin'izay amin'ny teny hoe Ya Va. Zay. Ny azy moa zany de gauche vers la droite a, de aleo azavaiko eto ambany eto indray le izy, ato ambany eto za manoratra satria de la droite azafady, de la droite vers la gauche izy a, de raha soratantsika de la droite vers la gauche zany de ohatran'ny hoe aleo ty aloha fa ho enregistré-tsika e, aleo ty ho enregistré-tsika fa hanao anakiray mihitsiny a, zay, tsy mampaninona antsika manao enregistrement indray mandeha. Soratantsika am'zay avy aty amin'ny gauche vers la droite a, de zao le izy zany a. De la, azafady mifanipaka foana ny teniko, de la droite vers la gauche a, hatreto zany aloha izy a, iny zany ny barantsika iny, de ny ato zany a, ya ny ato, ary ny ato kosa zany a, va ny ato. Va ny ato. Zao le izy zany raha vakiana amizay. Ka andeha hiditra ao anatin'ny inona moa? Ao anatin'ny tableau amizay aho hanazavako anareo an'io tsotsotra dia zay amizay nareo vao maharaka an'io satria voatery nazavaiko teo izy aloha. Ndao amizay tsika hiditra ao anatin'ny tableau an, rehefa hanain'izay tsika rehetra zany dia hosoratantsika amizay izy. Hidirantsika amizay ny tableau. Apetrakintsika amin'izay ilay tetragramme ilay fitenin'ny mpitondra fivavahana rehetra efa henonao hatramin'izay izay nanovanova fahatany ny fahamarinan'ny teny izay tena tsy mety mihitsy izany fa tena mampidi-doza ny olona nahatonga ny olona lasa mpanota daholo. Ity izany rehefa vakiana ity an dia haintsika tsara fa Yah no famaky anazy teo. Yah no famaky anazy. Yah, i an dia ity ilay H ity an. Dia vakiana hoe A hozy ny zareo, A no famaky an'io, A. De la droite vers la gauche tsika izao miteny a, Ya, de la droite vers la gauche zany. Zay no namakiana an'ity Ya. Dia ahoana indray ny famakiana an'ity faharoa ity? Le Yod sy Vav sy io indray a, ahoana indray namakiana an'io a? Dia izao indray ny famaky an'ity indray zany a, jerevantsika indray a. Araka ny mbola teo ihany ilay izy, ataontsika miova indray ny couleur, ataontsika bleu indray ilay izy a. Dia ny famaky an'ity indray kosany a, dia V a, T V eo va V va dia ato A. Efa nojerevantsika tsara tao amin'ny teny hebreo tranainy namakintsika an'io. Tsy marihina tsara mihitsy izay fa tao amin'ny teny hebreo tranainy na ao amin'ny Sefer Torah, Sefer, izao ny fanoratra an'ilay Sefer Torah ho an'izay te hanoratra, Sefer Torah. Zay. Oh! Takona indray ny lohany. Aleo ataoko eo ambany. Sefer Torah. Zao. Zao zany ny fanoratana an'io ny filazana an'ity zavatra ity a, amin'ny teny hebreo a, Sefer Torah. Ka ny bokin'ny Torah no miteny hoe Iavah ny fiantsoana an'io. Ary izay mihitsy ilay fiantsoana azy any amin'ny lanitra lanitra hoe Iavah. Ary izay niantso an'izay anarana hoe Iavah izay dia afaka amin'ny fahotana daholo ary tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Ary io ilay niteraka ny anarana hoe Yahoshuah izay ho jerevantsika aorian'ity fampianarana ity. Rehefa nahita an'izay teny izay izany tsika dia mazava ho azy fa diso daholo ny ankoatran'io satria tsy notononin'ny Jiosy Zay. Raha rehefa voaraintsika io an, dia apetrakintsika eo am'zay zany ny tsy mampety an'le hoe inona moa? Hoe Jehovah sy ny maro samihafa, ny Yahoo, ny Yahovah, zao jerevantsika am'zay ary ny tsy mampety an'ireny, efa mazava izy zay. De ho enregistrer-tsika moa zany aloha iny an, mba hipetraka tsara ato anatin'ny fitadidiantsika satria ho aviantsika foana ireny rehefa avy eo an, anaovana fampitahana, anaovantsika fampitahana. Dia miditra amin'izay tsika ao anatin'ny tableau-tsika teo ihany, satria ao amin'ny tableau amin'izay no hanazava ny zava-drehetra izany ho antsika re tokantrano. Efa nazavaina teo izany fa ny famaky an'ity Yod ity araka ny teny hebreo. Tafiditra ve? Iota de hea de vava de he. Io tetragramme io. Dia ny famaky an'io izany efa nambaran'ny soratra masina hebreo teo fa Yahvah ny famaky anazy. Tsisy adikevitra intsony io fa mazava io an. Yah vah. Zay zany no tena original an'io zay, tsindrintsika tsara io zany an, ao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Ahoana zany no nanovan'io Jehovah le protestanta? Voalohany aloha tsy nitonono Jiosy, efa hitantsika teo le tsy tsy nitonono Jiosy satria le Jiosy namaky anazy hoe Yavah, efa efa hitantsika teo mihitsy le izy ary efa nampianarina teo. Fa ny katolika romana moa tonga de novainy Yaveh fotsiny zao le izy de Zay no tsy nampety an'iny. Zay atao hoe tsy notononin'ny Jiosy ilay izy. Ny Katolika Romana nahita an'ilay hoe mba tononina Yah ihany ilay voalohany, fa rehefa tao amin'ilay faharoa izy an, navadiny valy izy, navadiny vely izy. Nefa hitantsika tsara tao amin'ny Baiboly Hebreo fa Yavah no fanonona azy satria Yah efa hitantsika ilay voalohany ary Vah hitantsika tamin'ilay faharoa. Ka ahoana moa izany lasa nivady Yaveh tampoka fotsiny teo? Hitantsika izay ny tsy mampety an'izy. Vakio aloha izany hoe diso ilay Yaveh satria maninona lasa nataony an'izao ny anazy. Any katolika romana izany ity. Iod, manomboka eto izany dia diso an. Ho an'izay mijery sary, diso daholo manomboka eto. Diso ny Jehovah, diso ny Yaveh, ka Yaveh aloha no jerevantsika aty, izy ara mba akaikikaiky an'io. Raha jerevantsika ry Yaveh an, dia ohatran'izao amin'izay ilay izy. Raha misy miteny hoe aiza no mamarina ny teninao dia tsotra kely ny mamarina anazy a, afaka amin'ny fahotana zay rehefa niantso an'io fa nareo tsy afaka amin'ny fahotana rehefa niantso zavatra hafa. Zay fotsiny ny valin'izay. Tsy sarotra mihitsy ange le izy e. Zao. Fa naninona zany lasa nanao an'io Yaveh io ry zareo? Ka amin'ny misy zany le mpandika teny taty aoriana aty a, nanovanova an'io anarana io araka izay mahafinaritra anazy. Izay no nahatonga ny sasany nanao hoe Yahovah, ny sasany nanao hoe Yehve, ny sasany nanao hoe Yevi, ny sasany hoe Ive. Misy daholo izany an! Misy nanao hoe Yehovah, misy nanao hoe Yehovo. Satria manovanova an'io lettre io an, azon'ny olombelona atao. Dia izay no nahatonga anazy tsisy afaka amin'ny fahotana na ny iray aza. Fa ny katolika romana kosa dia nanakaikaiky ny marina satria mba nahita ny lohany izy, fa saingy ny tao amin'ny aoriana novainy amin'izay ilay izy. Dia izay no hahatonga antsika hoe andao tsaraina ao amin'ny teny hebreo fa tsy andeha diso io. Dia rehefa nojerevantsika ny Baiboly katolika romana, dia rehefa ny ao amin'ny Baiboly katolika romana dia misy soratra hoe Yahvé anie zareo. Dia andao jerevantsika amin'izay aloha tonga an'ilay Yahvé a. Ataontsika amin'ny teny amin'ny soratra maitsomaitso. Ity koa ilay izy dia ohatran'ny tsy dia tsara ilay hoe mangamanga. Izao. Ity voalohany ity izany an, tsy novaina fa Yah ihany ny teto. Yah, aleo averina amin'ny. Ty zany nataony hoe Yah ihany ty. Yah. Io zany tafajanona Yah io. Fa teto amizay izy an, tsy hay mihitsy izay nahazo anjareo, raha ny normal va no tokony vakiana an'io, satria hita tao amin'ny baiboly hebreo tranainy le va, de zareo nanova ny otrany de direct fotsiny hoe vy fotsiny zao, de zay no nahatonga ny hoe de simba le anarana nanomboka teo an, nataony hety. Nataony hoe e. Nefa antsika mahita tsara ao anatin'ny soratra hebreo teo fa tsy tsy vakiana e ty soratra ty fa na io h na ah. Efa navoakako tamintsika tamin'ny maly ilay izy, tamin'ny fampianarana ny numéro tsy haiko izay sept angambany izy iny. Ary azontsika averina eto nefa anie satria efa ato ange ilay izy e. Azontsika averina eto ilay izy. Ito ilay izy ito an. Oh. Lasa aloha vetsika ato ato. Ty. Ty le he ty. Ny famaky an'le he a de AH na A. Io izy io. Ity aleo alaintsika sary. Satria ty mbola tsy azontsika sary teo zao a. Satria mpampianatra ny anaran'i Andriamanitra ray a de tsy maintsy apetrapetraka amintsika daholo ny fomba famakiana azy amin'ny teny hebreo a. Mba hahatonga antsika tsisy tsisy diso intsony amin'ny manaraka. Hoe zatra tena nandeha tao anatin'ny fanaporofoana anatin'ny soratra masina hebreo ange le sary e! Ty le famakiana anazy zao io. De ty le he ty eto akaiky eto ty. Io le he zao. De ny famakiana anazy izy an, sarahantsika amin'ity, na H na AH. Io vanavana be io. Na ozy izy H, na ozy izy AH. Zay ny dikan'ity, ho an'ny tsy mahita zany. Dia safidianao zany na io H na H, fa tsy misy nanohatra mihitsy ny hoe EH. Ary raha le otrany ka le vava no nanontaniantsika, le vava ndray tsy misy anona koa tao. Koa ndray. Voatsipika fa za ty manipy tsipika amin'ny tanako mihitsy. Tsy manino zany. Eo ndray tsika hamaky an'le mandinika an'le soratra ary e. Raha no maray jery an'le V ndray tsika de tsy misy hoe V V hoe famaky anazy fa reto ny fanolorana anazy ndray hatrany amin'ny vaovao na ny taloha. Io le vava zao io, tsy haiko hitantsika amin'ny tableau hita tsara izy io an, de ndao ndray alaintsika sary, fa tsy nahita eo izany mihitsy nareo le indray mandeha ary ny en ancien ty vakiteny ty an, ancien ty, aleo fa diso le nanaovako anazy teo, ary mila mijery sy mianatra tsika satria mahasoa anareo zao zavatra zao an, mba tsy hisy hamitaka anareo satria lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay mihitsy ty jerevantsika ty an. De alaina sary moa aloha kay le izy, za tsy naka sary navoana azy teo. Zay an de alefantsika ary an, de hijery an'ilay Yodasi tsika, voilà, zay an, de ny farany indrindra tsika mijery anazy an, ty izy ty an, de lokotsika am'zay amy sary an, le vava ty zany an, rehefa nijerevantsika indray an, de ty le vava zao ty, ty le vava ty. Dia ny famaky an'io no tena izy izany raha amin'ny amin'izao tsika miteny izao an, amin'ny amin'ny zava-misy amin'izao tsika miteny izao dia ve ny famaky an'io. Ary raha tany aloha tany kosa hoy izy an, dia ity izany nisy fandikana efa taty aoriana taty aoriana tsy tany amin'ny taloha fa ny famakiana an'io tamin'ny voalohany izany dia nasesisesy niaraka an'izy an, ve ny voalohany tamin'io ity. Ity moa teny teny inona moa? Teny eoropeana tandrefana Fa ny famakiana io zany ve no tena famaky an'io? Satria ny jiosy manana tsy manana W zany fa V ny anazy. De O ary U. De zay no mahatonga anah miteny hoe ny famakiana ny V ty tsy misy hoe EV fa V tena V mihitsiny na O na U araka ny taty aoriana. Fa ny original tany aloha tany jerevantsika fa tena V ny teo ary AH nanarakaraka anazy. De zay zany no hitantsika hoe diso le Yahvé satria Le famaky an'le H a H na H. Ary ny famaky an'le V a V fotsiny zao. Na le V mivadika double O na mivadika O. Zay le izy e. Zay moa idirantsika am'le fanazavana ataon'ny sasany hoe lasa mivadika O ndray hono io. Ho azavaiko eto daholo nahatonga an'izay. Fa ny original ny teny hebreo zany a de V sy He ny eto a, ka rehefa V sy He no vakiana de tena V ty a, ary na io H na HH. Dia rehefa mivaky, ndao raha vakintsika indray izay sary izay izany. Averintsika indray ilay izy an. Raha amin'izao sary izao dia tokony izao indray no mandeha. Raha amin'izao sary izao dia tokony izao indray mandeha. Raha ohatran'izany ity an, raha normal izany dia tokony izao indray famaky an'io an. Raha amin'ny normal, tokony izao no namakiana an'io izany an. I A H, ity aloha izany tsisy diso. Manomboka eto io izany dia tokony hoe V, dia na io V H, Iav, Na Yavah, tsy misy afa-tsy izay mihitsiny io, Yavah. Ka ity nefa tsy tsy miteny ity Yavah ity, Yav, fa ity Yavah ity no miteny ary io no notenenin'ny Jiosy. Dia mazava izany fa tena diso mihitsy ilay teny nataon'ny Baiboly katolika romana hoe Yaveh, tena diso hatrany amin'ilay Andriamanitra Ray. Diso hatrany mihitsiny io an! Dia mazava izany fa tsy mety izay sary izay. Ho alaintsika sary indray izany satria efa nareo moa izany efa eo fa izaho no maka sary anazy an! Dia afindrako aty mba atao ho fanaporofoana amintsika hoe misy ny fampianarana efa nandeha. Aiza moa izany? Ato ilay izy. Izy tokoa ka tsy ato indray izy teo. Io ka. Hay tsy eo ilay izy. Ty zany no alaiko sary ty de lasa any am tsisy ndray. Zao zay vao maka sary, zay vao makato, zay vao makato, zay tsika vao makato de tafiditra ao anatin'ny fampianarana le izy. Fanazavana fototra ao anatin'ny soratra masina ny fisian'le fampianarana hoe io a fa hitantsika am'zay ny nadiso an'le Yaveh a hoe Yaveh tsy ao anatin'ny fanononana mihitsy satria raha farafaharany izy tokony hoe Yavh de VH ny fiafarany, fa nefa tsy izay ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy, fa ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy izay novakintsika eto dia hoe Yahvah, dia mbola manamarina foana, ahoana moa izay, an'ilay hoe io ambony io ny fahamarinana, manamarina an'ity izany an, ity sary ity hoe manondro foana fa Yahvah no marina. Yaveh izany tsy izy satria tsy ao anatin'ilay, ilay inona moa, tsy ao anatin'ilay inona moa. le alphabet jiosy tranainy. Hozy nareo hoe fa nga io alphabet jiosy nga io nataonao io? Tena alphabet jiosy tranainy mihitsy io an! Ndao ary jerevantsika kely zay aloha nareo ka te hijery. Ty. Vakio kelikely tsara ange ty e. Un hozy izy an, in use between atonona thousand before Yahoshuah and 1000 before Yahoshuah. Zay le izy. Zany hoe tany amin'ny l'an 2000 talohan'ny nahaterahan'ilay Mpamonjy, tany amin'ny l'an zéro zany natao repère, dia mbola moins 2000 ny isan'io. Zay zany le tany amin'ny voalohany. Zay zany ny original. Dia le tany amin'ny voalohany zany an, ity, ity le zany resahana zany, ity le early zany tany aloha, middle, tao ampovoany, late, taty aoriana, taty amin'izao vaninandrontsika izao zany. Ka ny early tany aloha tany zany an, ilay hoe earlier hozy ny anglisy, Dia W ny fiantsoana an'io. Zay le tiako tenenina aminareo zany. Io. Zay le voalohany tany aloha tany W ny fiantsoana an'io. Ty zany zany teneny zany io teneny io hoe W. Satria io no tao anatin'ny case n'le tany aloha dia io ny fiantsoana anazy. Vava ny fiantsoana an'io an, V. Ka ny tany amin'ny andro taloha tamin'ny l'an moins 2000 tany dia V ny fiantsoana an'io. Zay. Aleo alaintsika sary mihitsy izy an. Dia io V io zany ny iantsoana anazy ity an. Zay le hoe earlier tany aloha tany. Voatery alaintsika daholo zao mba hahatonga an'ilay ino early. Zay indray ho vakintsika tsara ilay izy. Voilà. Asiantsika soratra am'izay ilay izy a, menamena. Sarahantsika izy a, io. Ity ilay tany amin'ny taona moins 2000. Moins 2000 zany tany aloha tany. Moins 2000. Zao. Tamin'ny moins 2000 zany dia io no niantsoana anazy a, V. Fa natao eropeana moa ty satria eropeana nandika dia ataony hoe W fa V le izy zany. Zay. Dia matoky amin'izay aho fa azontsika tsara amin'izay ny fampianarana mikasika an'io hoe tena tsy izy marina ilay antsoina hoe inona moa? Yahvé teo. Entina indray tsika amin'ny fanazavana manaraka indray zany a, ho fafantsika indray le ataontsika migoma. Ahoana indray zany ny famakiana ny mahadiso an'ilay hoe Jehovah? Tsika somary hijanona elaela kely eto satria eto ny fototry ny faha ny fahamarinana eto. Vao mazava iny le Jehovah iny hoe tsy mety le izy zany dika zay tena diso iny a, tsy ny tonony jiosy. Zay nahatonga ny baiboly katolika romana ho hiteny hoe tsy ny tonony jiosy iny. Raha indray tsika hijery an'ilay Jehovah hoe mety ve ilay Jehovah dia efa mazava tsika fa tsy dia tsy mety satria ahoana no tsy mampety anazy? Vao manomboka mihitsy ny eto dia efa diso satria eto a J, ya, raha Y no tokony eto a, nataony J indray. Dia le he teo a, le H teo a, raha tokony H tsotra dia dia tsy maintsy A na AH na A, nataony J le izy. Dia efa tsika fa tsy mety mihitsy le izy. Dia ity indray a, raha ity ity soratra ity zany a, ity zany le he, raha ity soratra ity zany a, navadiny O. Navadiny eo zany ty, de avy eo mbola nanampiana V indray, ary eo no tena nahagaga mihitsy, inona nahatonga an'ity lettre be dia be ty, O, de tato amin'ny farany izy vao nahita hoe va indray ny faran'ity, izy indray tato amin'ny farany nahita hoe va, raha jereo tsy, jereo ange ny fahadisoan'ny olombelona e, tena tsy mety mihitsy, izany hoe hitany izany ty teny eto ity. Tena ampianariko antsika avy eo izany horohevitra anareo hoe zao no nahatonga an'zareo tena nanadiso an'io. Ty zao mba hitany hoe va ihany. Ary ity izany an nataony hoe, sarahako indray eto an, ity indray an dia nataony hoe J. Ity moa dia efa tsy mi-existe mihitsy ity. Ary taiza izany ity O ity? Eo ilay fanontena mipetraka hoe inona ity O ity, iza no nametraka an'io tao? Satria ilay Yod He Ve Vav He a, io hitantsika io izao ny fandikana azy, J ny anankiray a, dia Va ny anankiray. Fa ahoana ity O ity? Raha mijery amin'ny saha tsika dia hitantsika hoe inona ity O mipetraka ity. Hatrany dia hoe lasa niova anankidimy ny ny lettre eto fa tsy anankiefatra akory ny azy. Fa lasa dimy io raha amin'izao sary izao. Raha efa tena vakiana mihitsy io a, nivadika dimy io anarana io. Satria ny quatre lettres dia hitantsika hoe J, J a, Ary ny deux lettres voalohany J, ary ny deux lettres faharoa ny va, ary ahoana io O io zany taiza io? Dia zay no tsy mampety an'iny, izay no nahatonga ny baiboly protestanta niala tamin'io anarana hoe Jehovah io koa satria tsy ny tonony jiosy io. Hitanareo daholo zany le défaut an'le anarana zao. Io hazavaiko tsara amin'io tableau io hoe izao daholo ny antony mampadiso an'ilay anarana antononareo olombelona ka tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia namoromorona anarana any amin'izay nareo rehefa avy eo an, araka ireny kiteboteboka ataonareo ireny an, dia nankany amin'ny teboka tsy izy mihitsy ny niafaran'ilay izy. Raha anarana faran'izay tsotra sy tena atao hoe simple ilay izy an, ary mahafaka ny fahotana, nitarin'ny devoly nankany amin'ny tsy izy, zavatra hafa antonon'olombelona taty aoriana. Izany daholo io navoanareo io. Zay aloha zany fa de mazava aloha zany zay ny faharoa, tena ty Jehovah ty tena faratampony diso be mihitsiny ty, zay aloha ny fanazavana anakiray. Ndao alaintsika sary. Mbola misy fanazavana akaiky koa mantsy omeko mikasika an'io Jehovah io hoe zao indray no nataon-dry zareo tamin'io. Mbola azavaiko indray mandeha sao dia miteny amin'izay ilay teolojiana hoe tsy izany kamo ny fanazavana an'io an, dia aleo omeko eto indray ny fanazavana manaraka. Fa tsy afaka miala eo izany nareo fa ny zavatra nampianarinareo ange hain'i ze adiady daholo fa nareo aza mody mampiresaka fotsiny olona e. Aleo ary asehoantsika ity a, fafantsika indray aloha le inona moa le zavatra eto ambany eto aloha, fafantsika kely a. Izany izany no mampadiso daholo ny anarana rehetra rehetra vaky tononareo hoe inona nahadiso an'io dia izao no mahadiso anazy ary ino mahamarina ny ahy afa dia io nampianariko anareo io. Zay. Aleo tsika zany a hijery ny fandikana manaraka zany. Ndao ary a somary asiantsika fanamarihana kely hoe dia zao. Ahoana indray ny fahadisoana manaraka ny am'le hoe Jehovah? Averintsika indray aloha le soratra. Iod, he a. Vava, he. Hébreu carré moa izany ny fiantsoana an'itony fa taloha itony tena hafa mihitsy ny soratra fa aty aoriana dia nataon'izareo hoe hébreu carré anarana io, izany hoe mba tsy dia ho sahirana anao mamaky dia namboamboarina ho tahaka an'izao ny hoe mba zatra azo raisina sy azo soratana fa raha le ohatran'ilay rangitra koa be taloha dia tena tsy ho hay mihitsy mamaky anazy ary na ianao raha sahirana mijery an'io hoe inona tokoa moa izany ity raha ny olombelona tsotra dia ho sahirana amin'izay izy. Ndao ary an! Dia izao indray no nanaovan zareo an'io izany, ny fomba nanoratany zareo an'io no novainy, novainy ilay izy, dia izao nanaovany anazy an, zao nge jereo tsara ity fanovan zareo anazy ity an, araka ny nanovany anazy izany ity ataontsika ity an, ity an nataon'i Yaoda ihany, dia nasiany deux points, le deux, le, andraso aloha, soratantsika daholo ilay izy, aleo aho andefa ampiako e, dia le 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 niova izany no ataontsika volomparasy, nasiany deux points teto. Ka misy dika moa ko reny. Io zalahy vao deux points io ny eo ambany ity de ilay mivadika e io. Zany de mivadika e io. Ino moa zany anaovako an'ity teo aloha. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga. Voilà. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga de ataontsika an'izao an. De manarakaraka an'io zany le iode, le le he. De de io an lasa manao hoe ie ty zavatra ty. Noho ny amin'ity deux points napetrany eo ty an, de nivadika ie ny anaran'izy io ndray ataontsika fotsifotsy e. Ty mantsy raha vao misy deux points ohatran'izao ambanin'ny soratra hebreo an, de eo ny famoakina an'io. De ity zany lasa nivadika hoe ie ny dikan'izao. De zay nahatonga ilay hoe JEOH. De lasa hoe J an. Ny io moa ny azy nataony J fa zay mahadiso anazy de lasa E. Zao. Zay nahatonga an'io J io zany nge ho jerevantsika rehefa avy eo fa tena misy an'io mihitsy iny an. Io le J io. Satria hitantsika tsy tam'le hoe Yahvé de nasiana deux points tao anatin'le le V, tany de nivadika V le izy fa tsy lasa hoe va. Ohatran'izay. De rehefa tafiditra eto izy an, de ato indray an nasiany teboka ato. Nasiany teboka indray tato amin'ity hehy ity. Nasian-jareo teboka indray tato, aleo ataontsika hatrany dia mangamanga be mihitsy ilay izy. Misy teboka ato. Eh, tsy hita. Aleo ataontsika fotsifotsy ato izay. Nasian-jareo teboka eo anoloana an'ilay hehy. Izao. Indraindray moa ity teboka ity ataon-jareo eto ambony eto. Indray amin'ireo izany na eny ambony na eo amin'ny tehezana eo an, dia raha vao io moa misy an'io ao anatin'ny lettre hebreu dia miova avy hatrany indray ny sens-n'ilay teny fa raha dia lasa misy o automatique ao anatin'ity izany. Ity izany an no lasa nidina ka novakiana hoe o. Izao indray ny fomba nanaovan'izy ireo anazy. Izay no nahatonga lasa hoe Jeho, ary ity nisy an'iny point iny, na iny eo ampovoany eo an, na iny ery amin'ny tendrony ery. Afaka mijery an'izany nareo fa misy an'izany fandikana izany any ohatra nareo ka te hijery. De rehefa avy eo amizay an, nidina amizay ity vava ity an, zay vao nidina ity an, de ity nataony hoe V, ary ity kosany an, ato izy vao nanoratra normal hoe H A. Io ny fandikanana akaiky indray nahatonga ny hoe Jehovah. Sao ireo mieritreritra hoe tsy fantatra ny ziady ihany ny vily anarana? Fantatra tsara mihitsy ary tena io raha ny fanazavana ho an'izay tsy mahay, ho an'izay tsy mahalala ny vily teny hebreo nareo, ilay tetragrama yod he vav he dia io no nahatonga an'ilay hoe Jehovah. Izay izay mazava fa diso ihany koa satria tsy ny tonon'ny hebreo izany anarana izany, tsy teny hebreo mihitsy io fa zatra petatoko be avy any ka hitantsika amin'izany hoe tena tsy marina mihitsy ilay teny. Tena efa niainga tao anatin'ny teo hoe trucage be loatra nefa anie anaran'i dada Yava zany an, tany amin'ny l'an moins 2000 nahitana mihitsy ny hoe Yava no anarany. Tena mazava be mihitsy le teny hoe Yava ny anaran'io tamin'ny l'an moins 2000 tany. Zay. Ka matoky aho fa voaraintsika tsara amin'izay le teny an, dia ho alefantsika indray sary an, dia ampirimintsika iny an, rehefa misy ilavana azy avoakantsika indray. Ndao ary tsika hamaky indray tsika, hijery indray tsika an'ilay ilay fandikana hafa indray nataon'ny olona amin'ilay hoe Yahovah. Izay indray no jerevantsika hoe avy aiza indray ilay Yahovah. Antsika miainga amin'ity tetragramme ity ihany tsika. Ahoana indray nahatongavan'ilay Yahovah sy Yahu? Dia anarana diso daholo ilay izy. Fa hoe mieritreritra tsy fantatry ny ambassadeur ny osa Ziadiado izany. Izany no tonga nampiteny anareo hoe tsisy zatra miafina aminay izany fa izay aza nafenan-javatra. Fa ny famarihana, nareo manaonao foana ny tena izy, zay ny marina amin'io. De averintsika indray ilay Yod ve fa io izy io moa. De le Ya aloha zany an, averintsika tsara satria mety le Ya. Napetraka an'zareo tsara le Ya. Aleo averina hatrany voalohany. Ya ty an, aleo asiana couleur hafa ataontsika Ya. Mipetraka tsara le I an, de mipetraka tsara le Ya ato. Ty ndray hitanareo anatin'ny baiboly amerikana ty an, le hebreo. Baiboly amerikana hebreo zany araka ny nanaovan'zareo fanadihadiana araka le fanaovan'ny olona io zany de nanao an'izao ndray zareo. De aiza ndray le nahatonga an'le izy hoe lasa Yahovah? Ka ny Yahovah sy Jehovah mitovy ihany. De mitaingina eto ndray zany le le nasiana an'le teboka kely ndray le eto ambony eto zany. Le niteneniko anareo teo hoe nasiana teboka kely ndray le ery ambony ery. De misy an'ity indray ato. De raha vao misy an'io moa de tsy maintsy misy io automatique ato. Zay. Na iny O na iny O. Zay. Zay ny fanaovan-jareo anazy. Na iny O na iny O, araka izay ametrahany anazy eo. Indraindray ny apetany ato ampovoany ato an. Raha vao zao mantsy izy de Yahoo mihitsiny zao. Fa raha ary ambony indray izy de Yahoo. Fa raha am'izay sary zao izy zany an, de Yahoo. Ndao re asoriko ity aloha. Aiza moa izany nasorantsika an'ity? Ity no esorina. Izay iny no esorintsika satria ny anazy Yahovah. Dia izao izany, ny anazy izany tena ity mihitsy izany izy ity an. Io. Indray angamba ity fahafahantsika kely koa ity. Tena apetrakitsika mihitsy ny amin'ilay tokony ho izy an. Izao an. Ho ato izany. Izao. Yahoo. Dia izay vao miditra ity makato an. V an. Ity makato an, H. Dia io no nanome ny hoe Yahovah. Satria moa ilay teny moa avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche an. Dia ity ilay Ya an, dia miampy O ato an, fa fa mifamadika daholo moa izy an, Yahoo, dia Va. Zao. Yahovah. Nony ame ity teboka kely ity zao dia niova le izy zany. Rehefa alefantsika zany sary a, dia noho ity teboka kely ity a, dia namoaka an'io. Vadika ho avy hatrany ny sary, lasa hoe Yahovah ny hafaran'ilay izy. Zao indray ny nevin'ilay Yahovah. Zany hoe amboamboarina daholo le teny rehetra rehetra hanovaovana zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny. Zay. Raha zara tokony Yavah ny hamakiana anazy dia novaina Yahovah fotsiny zao. Zany hoe manampinampy zavatra, manampinampy teny tsy mandeha amin'izay laoniny mihitsiny. Ka itsika rehetra zany no ampianarina foana hoe zao ny vokatry ny ataon'ny olombelona dia tsisy afaka amin'ny fahotany ny hiafarany. Zao izy zao. Ka nareo mieritreritra mantsy izy heverinareo hoe tsy fantatra le izy, tena fantatra mihitsy le izy fa zay ampianariko zay e, mahaiza mamantatra ny marina amizay sisa fa tonga ny fahamarina sy ny hatsarana de aleo mandeha amin'ny marina. Averiko tsara le teto a. Zao. Yahovah de mivadika hoe Yahovah io zany izy teo ambany eto a, Yahovah de nosoratan'ny olona amizay zay avy eo hoe le olona tsy mandinika rehetra zany nanao hoe Ya-ho-va. Va. Izay anaran'Andriamanitra tsy izy akoriny izany. Izay no nahatonga ny anarany hoe Yahovah indray raha tsy mahay nareo. Hitanareo anatin'ny baiboly vaovao hoe any amin'ny hebreo moderina any izay an. Izay no mahatonga ny be dia be nanao hoe Yahoo. Satria nafoheziny ity anarana ity dia nanao Yahoo ry zareo. Misy indray nefa tsy nanao an'izay Yahoo izay an. Fa tena zavatra hafa mihitsy ny namakiana an'io tetragramme Yahvah io an. Tena novainy zavatra hafa tanteraka. Indray tsika hijery hamaky an'izy indray izany. Enregistré-ntsika aloha ity. Fa misy moa sasany hoe nafoheziny ilay Yahovah dia nataony hoe Yaho Yaho fotsiny izao ilay izy. Izay ny anankiray. Fa misy indray ny nanita-kevitra farany lavitra. Izay ny atao hoe ny olombelona dia tsy maintsy mahita zavatra atao amin'ny lalan-kalehany ihany. Ity indray ny anankiray indray ity, hojerevantsika indray ity anankaika ity. Ary ity ny hamaranantsika anazy. Ny ny hadalan-draolombelona rehetra rehetra io izany an, jereo ny hafaran'ilay izy an, izao ny hafarany izao. Somary afahantsika milamina mba tsy hisy hoe ho diso an, de vita aloha tsika de maka aina kely tsika, de hiditra amin'ny anaran'ny zanak'Andriamanitra indray tsika aorianan'ny fampianarana zao mandeha zao an, laharana fahasivy ity hitantsika ity an, de hiditra amin'ny anaran'ny laharana fahafolo tsika. Samy mahazo ny anjarany daholo ny olombelona eto ambonin'ny tany na avy aiza na avy aiza, satria avoaka eto daholo daholo ny hadalanareo olombelona, ze mba ataontsika hoe miezaka mafy manakaiky ny marina, fa ny sasany moa de tena efa tsy hita intsony ze ilazana azy fa tena efa fa mivoana tanteraka mankany amin'ny tsy izy. Ka tsika tsy hiditra amizay. Ao indray ny hevin'le Yahoo zany. Le Yahoo indray an, de ohatran'izao indray ny hevin'le izy zany. Ty an, de napetrany tsara foana le Maya ny ahy voalohany io. Tsisy nandà an'iny zany mihitsiny. Tonga eto amizay kosa ny azy an, zava-doza nataony. Ity vava ty an, nasiany teboka teto ampovoany. Ohatran'le fanaon'ny olona reny ihany zany e. Raha vao misy teboka zany eto ampovoany ato an, ta dia mivadika O ty. O avy hatrany no vakiana io zany, O, aleo tsika ato zany e, O, Yahoo. De zao le maha Yahoo anazy. Io le Yahoo tenenin zareo io. Io le Yahoo. Izany hoe ity sary ity zany an, satria le ty teboka boribory ty mihitsiny an no mamoaka an'le terme hoe O. Raha vao misy an'io teboka boribory io izany eo anatin'ny lettre ny jiosy dia mivadika ho io, ho io. Ohatran'ny hoe V na H na io H io asiana teboka eo ampovoany eo an, dia lasa ho koa ny anaran'io izany. Fa ny anjareo moa izany an, ilay vava nasiana an'io teboka io ampovoany an, ary ohatr'izao izany ilay izy, ity ilay vava ity, dia asiana teboka eo ataoko menamena, dia asiana teboka eto ohatrany an, dia hatrany dia mivadika hoe lasa mivadika hoe O avy hatrany io izany. Lasa Yahoo. Zao no anaovan'zareo anazy. Ty vava ty zany efa misy teboka eo ampovoany de mivadika O io. O azafady kay mizaha disco ty zany ataoko ty. O. Mivadika O io. Na hoe U. Zao ny famaky anazy. Ty zany le aleo asiantsika maitsomaitso tsara ty ho hitanareo. Ity vava ty an. Ty le vava zany ty. Vava. Io vava io rehefa misy teboka eo ampovoany an, dia mivadika ny o ny fiantsoana anazy zao. Zay. Ary raha ty vava ty no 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 misy teboka indray eo amin'ny lohany an, le vava no misy teboka eo amin'ny lohany, ty vava ty zany. Ataoko sary indray, misy teboka eto amin'ny lohany an, asiana teboka ohatran'izao izy ny jiosy, misy fianarana moa filaza fa tsika tsy hiditra amin'izany. Dia miova indray ny anaran'izy io ka lasa hoe O. Lasa O tena O mihitsy ny fiantsoana azy. Izay no ataony hoe Jehovah. Fa raha vao atao anatin'ilay izy dia nivadika hoe O indray. Dia izay no nahatonga ny hoe lasa hoe Yahoo ilay izy satria lasa O ity an, amin'izay hevitra izay. Donc jerevantsika, aleo alaintsika sary ity. Dia ho hamariniko anareo rehefa avy eo sao dia voafafiko mantsy dia aleo alaina sary. Hitanareo tsara fa tena misy famakiana an'io o an, ao amin'ny teny hebreo teo, amin'ny lettre hebreo io. Ka efa taty aoriana io transformation io, io hitantsika io. Efa taty hatramin'ilay troisième génération zany io an, efa taty hatra, efa ni-transformer-na ilay anarana dia zay vao nisy an'ity o ity. Fa ny tamin'ny voalohany V an, dia tamin'ny faharoa O an, dia tamin'ny fahatelo io O. Zay ny famakiana an'io zany, dia hitantsika tato avelany tato ambany tato hoe ny voalohany izy izy a dia in use between 2000 to 1000. De ny faharoa in use between 1000 to 100. De ny fahatelo a in use between efa taty aloha be zany moins 400 400 to 100 after Yahushua zany dikan'izay. Teo amy plus 100 zany. Ka ity trois ty zany a nampiasaina tamin'ny plus trois, tany amy plus 100 tany ho any vao nampiasaina. De zay le satria ato le hoe voalohany a ty voalohany ty a early, efa ela, faharoa middle, fahatelo a late. De jerentsika am'izay le izy a le atao am'le fahatelo zany ty dika teny ty. Tamy voalohany W a, tamy faharoa O a, ary ny fahatelo U. Zay de zay no mahatonga ny hoe azo vakina V io, azo vakina O io, azo vakina U io, anafangaron'ny olona am'izay. Nefa ny tena misy famakiana an'io araka ny fotoana hoe raha tany aloha de V, tao voalohany nisy nanao hoe O, ary taty aoriana nisy nanao hoe O na hoe U, de ho hitantsika io izy zany dikan'izay. Ka arakaraka ny vaninandro sy ny fotoana le izy zany. De reny le hoe tsy miova le teny fa I foana hatramin'ny farany de I foana. Taloha hoe K sy K de K foana, ohatran'izay. Ka zay moa zany mandray ohatra ny tiako tenena amin'ireny teniko ireny. Ny tiako apetraka aminareo zany de hoe tena misy fiteny izy io a, de ny fomba fanaovana an'izay a, io jerevantsika fa misy nandefa an'izay taty aminahy taty, andraso kely jerevako kely zay. Hoe ty le famaky anazy a, za jerevako raha ato ihany le izy na tsia. Ty izy ty. Ty izy ty a. Ty zany le hoe V a, no hitanareo io. V a na O a na U. Io izy io a. De ty ry zareo ty. Io le vavy io a. De zao le fanaovana azy. Ty a V izy raha ty amy voalohany ty. Io le tamy andro taloha. De O izy tamity. Lasa ataoko ino? Ataoko tazomina an-tsary mihitsy amizay de tsy very. Zao. De tsy very intsony izy amizay. De afaka tena manazava tsara aminareo za. Ndao amizay ary jerevantsika kely izy a. Ty zany zao le O ty. Ty a le vavy, vavy moa azafady indrindra. De ty izy a le antsoina hoe O, tena O boribory. Ary ty izy le misy an'le teboka ampovoany atao hoe U na O. Zao. Io izy io. Ho antsika rehetra zay mijery a, de io izy io. Alaintsika sary indray aloha de tsy hita ny nalehany. Zay a le nazavako amintsika hoe mi-existe io soratra io a, fa arakaraka ny vaninandro amizay hoe de efa taty aoriana izy no misy namaky an'io io a, de ny tany alohaloha tany izy a tao ampovoany lasa hoe O. Zay. De tsy oe ino moa zany izy tsy niseho le sary. Mampiseho sary moa tsika zany izy moa zany. Tsy hitako le izy teo. Tsy hita le sary. Tsy maintsy mamerina tsika zany aloha fa tsy hita le sary teo. Tsy hita le sary a. Ty izy ty. Misy message miditra be zay. Zao. Io izy io a. Ty le voalohany ty V a, de O a, de U zay ny famaky anazy. De io le araka le vaninandro noteneniko teo hoe nanomboka tany amin'ny andro taloha izy a de V, nanomboka taty aoriana izy a lasa O, ary rehefa taty aoriana indrindra kokoa izy a U. Io zany le tamin'ny amin'ny andro moins 2000 zao ty voalohany ty. De le O zao le tary am'le moins 1000. De ny U zao tatika hatramin'ny taona moins 400 tany ho any de nisy nanova le izy zany. Zay le izy. Arakaraka ny vaninandro zany izy ny dikan'izay hoe tsika eto any an-tokantrano a no nanovanovan'ny olona an'io. Ary ny zava-doza moa zany efa tena taty aoriana taty a de samy nanonona azy ety nitononina de niala tamin'ny original am'izay ny olombelona. Raha tokony hihavany nanonona anazy tamin'ny andro moins 2000, nivadika Yahovah, nivadika Yahoo, nivadika Jéhovah, nivadika Yahvé, de hitantsika am'izay fa tena nivoana daholo ny olombelona. Tsisy tao anatin'ny tonon'ny jiosy le izy nandray ary. Fa ny tonon'ny jiosy de inona averiko taminareo iny hoe Yahvah, ary zay niantso an'i Yahvah rehetrarehetra de afaka amin'ny fahotana. Farana teo ny teny a, zay aloha ny fandaharana voalohany a. Amin'ny fampianarana faharoa nareo afaka miditra ao anatin'ny telefaonina am'izay a, fa hatreto aloha de mandinika tsara nareo a. Ary dia mirary soa antsika samy tena soa hanaraka ny fampianarana manaraka antsika aorianan'izay. Ndao tsika aloha hivavaka hisaotra an'i Dada Yavah nahazo an'teny soa mahafinaritra zany hoe zao na zao nahita an'ilay Andriamanitra marina amizay an! Yavah no anarany. Tsisy afaka amin'ny fahotana izay niala tamin'i Yavah. Tsisy afaka. Satria maninona? Jereo moa ireny anarana niova reny ko. Fa raha vao miova io anarana io dia ohatran'ny dia tsisy famonjena ao aminao, dia tsisy afaka amin'ny fahotana nareo, dia izay ilay loza amin'ilay izy. Ary rehefa tsy afaka amin'ny fahotana fa mpanota dia mankany amin'ny helo. Ino moa atao hoe tsy manota intsony an? Olona tsy tsy mahay manao ratsy intsony. Tsy possible eto amin'ity planeta terre nareo ity izay an, raha tsy manatona an'i Yehosua nareo. Satria maninona? Rehefa tsy hita maso nareo an, manao ratsy foana nareo any. Ary ny devoly izay mangeja ny olona dia tsy maintsy mampanota ny olona na tiany na tsy tiany. Ka noho izany, mirary soa anareo aho ho tonga soa, mazotoa amin'izay manatona an'i Yehosua, tapaho ny hevitra manatona ny ambassadeur an'i Yehosua izay mitory an'i Yehosua, dia ho tonga any amin'ny famonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Mirary soa antsika samy tena soa hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dadambala Yavah. Tsy maintsy manazava ny teny mba hamari-pototra ny fampianaranao. Mba hitoetra tsara ny teny fa tena famonjena ty omena ty ary fampafantarana ilay tena momba anao. Ianao ilay Andriamanitra Ray Yayavah nanao ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra eo aminy ary nanao ny lanitry ny lanitra izay any ambony any misy anao any. Lehibe loatra ny herinao. Tsara be ny hazavanao. Ianao ilay hazavana lehibe. Voninahitra anao Dada Malaiava. Tahio izay teny izay. Mba tsy ho very mihitsy fa tena ho feno ny fahasoavana sy ny hatsaranao. Ho feno ny fiarovana avy any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Hitany izay nitenenina tokoa ianao. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahoshuah Dada Yavah malala ô, anaovako an'izany vavaka izany mankany aminao. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana indray amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.